MG Bethelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, isacham tel suruarivo. Vous présente Ni vava. La fagina ara-pasalaman, tsara kalitao, azo ampiasaina amina andro rehetra. Les minoteries de l'océan Indien. Manolotra anao ny vaovao. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. PEF, manolotra ho anao ny fampahalalam-baovao. PEF, parcours études en France. Brillant ou mat de toutes dimensions. Laissez-vous séduire. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni vava. Tranga maro eto amin'ny firenena no maneho ny tsy fahaiza-mitantana rantsikera sy ny fampanenoana lakolosy nataon'ny firaisamonim-pirenena. Mpiara-miombona antoka sy tompon'andraikitra maro eto amin'ny firenena. Ahitana taratra izany lesoka amin'ny fanomanana ny fividianana izay ho hatrehana ny taona ho avy, ary efa nanehoany ny vondrana Eoropeanina ny ahiahiny. Fividianana hiteraka korotana no hitranga eto amin'ny firenena amin'ny taona 3 raha tsy misy ny fianoana ireo mpisehatra voakasika sy ny fanatsarana ny fomba fiasa, hifanaraka amin'ny lalàna hoy ny fanehoan-kevitra ireo mpanao politika. Tsy manana politika mazava ny fitondram-panjakana, hanatsarana ny fahefa-mividin'ny vahoaka, hoy ny fanehoan-kevitra Mbaay Toekarena. Ho mafy noho izao ny fahasahiranan'ny vahoaka malagasy vokatr'izay, noho ny tsy hifanarahany io fahefa-mividy io ny fidanga ny vidim-piainana. Manambany ny mpiasam-panjakana indrindra ireo administratera sivila ny fanehoan-kevitra ny ministry ny serasera tao anatin'ny onjam-peo-mpanjakana, hoy ny filohan'ny sendikany administratera sivila. Ministry ny serasera no isan'ny tompon'antoka amin'ny fanesorandreo mpiasam-panjakana raha ny fanazavany. Maresaka iraisa amin'ny pirenena, mihamafy ny krizy ao Haïti. Nidina an-dalambe ireo mponina ary nisy ireo nanafika ny trano fitehirizan-tsakafo ny firenena mikambany. Fanehoana ny tsy fahafalian'izy ireo anatrehany fiakaran'ny vitsoka any an-toerana no antony hetsika. Ny antsy-pri an'izay. Ampifaliana trano tongo-klasia tongo-vavy no hitsidiako indray ny tokantranonao amin'ity ala ity atena ny arahaba ary ampanajana ihany koa no anasako anao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Avy hatrany dia matoa andahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao an'ity herinandro ity no isantarantsika ny fampahalalam-baovao any Androany. Tranga maro eto amin'ny firenena no maneho ny tsy fahaiza-mitantana raha ny atsikera sy ny fampanenoana lakolosy maro nataon'ireo firaisamonim-pirenena sy mpiara-miombona antoka sy tompon'andraikitra maro eto amin'ny firenena amin'izao fotoan'izao. Ahitana taratra izany ny lesoko amin'ny fanomanana ny fividianana izay ho hatrehana amin'ny taona ho avy, ary efa nanehoany ny vondrona Eoropeanina ny ahiahiny manoloana ny fangarana sy ny fahaleovantena ny seny sy ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana. Toy ihany koa ny raha samihafa tahaka ny kongo izay atsapan'ireo administratera sivily ny sy ny fitanilan'ny fanjakana. Amin'ny fandraisana fepetra eto amin'ny firenena ankoatr'izay, ireo fepetra nambarany Mbaay Toekarena fa tsy ho tombontsoa amin'ny pirenena tahaka ny fameran'ireo afaka manana ny compte en devise. Mianta randriana ivo. Efa tamin'ny taona 2014 no nanatontosaina ny fanadihadiana mikasika ny fizotram-pifidianana ny vondrona Eoropeanina tamin'ny alalan'ireo voamera misana ny fifidianana rehefa nangataka i Madagasikara ny anatontosaina izy ireo ny fanadihadiana. Taorian'ny fanadihadiana ny tontosaina, namoaka tatitra mirakitra ireo fanatsarana tokony atao sy ny fomba fijerin'izy ireo amin'ny fanomanana ny fifidianana eto amintsika ireo mpanara-maso nanao ny fanadihadiana. Taona maro aty aoriana, namoaka ny tatitra mikasika izay fanomanana ny fifidianana izay izy ireo rehefa natsoina anatanteraka ny fanara-maso. Nambarany tamin'izany raha iverenana ireo tsikera sy iaia naseho ny vondrona Eoropeanina momba ny fandrafetana ny CENI ny HCC. Ahina nisy ny fitanilana ary naneho ny aiahiny manoloana ny fahaleovantena ny CENI ny HCC izy ireo.
Antony, efa ministra tamin'ny fotoanany tetezamita ny filohan'ny HCC amin'izao ary olona akaiky ny fitondrana ankehitriny izay vadiny ministra Amperinasa amin'izao ihany koa ny filohan'ny CENI. Nateo aza nefa ireo aiasitsikera maro ireo hatramin'ny taona 2024 no mankaty tsy misy ny fepetra ray sy ny mpitondra fanjakana manoloana ireo voalaza ho tokony ho atsaraina na ireo rekomandasion napetraka isy ny mangarahara mandritra ny fifidianana ho filoham-pirenena izay ho tanterahana eto amintsika. Ny fitondram-panjakana izay manana andraikitra feno amin'ny fanomanana ny fifidianana isiny izay mangarahara izay. Mampametra-panontaniana manoloana izay taona maro tsy nanatanterahana ireo tolo-kevitra napetraka ny mpanara-mason'ny fifidianana ireo ny hoe misy ve ny finiavan'ny mpitondra fanjakana ametraka fifidianana mangarahara eto amin'ny firenena. Na ireo rafitra isan'ny tsy manano sarotra ny fametrahana azy aza tsy voapetraka hatramin'izao. Resahana amin'izany ANRCM na ny Autorité nationale de régulation de communication médiatisée. Voalaza anatin'ny lalam-pifidianana ny fametrahana io rafitra io saingy tsy mety tafapetraka hatramin'izao. Rafitra manokana hisahana sy hikarakara ny lafin'ny fifandraisana sy ny serasera amin'ny ankapobeny mandritra ny vanim-potoam-pifidianana nefa ny ANRCM. Ary rehefa tsy tafapetraka ity rafitra manokana ity mandritra ny fifidianana, misy ny ampahany andraikitry ny ANRCM ho ataon'ny CENI, misy ihany koa ny ampahany ho ataon'ny ministera ny serasera izay mety hiteraka korontana eto amintsika. Antony ny mety hisy ny fitanilana mikasika izany noho ny ministra tompona andraikitra izay mpanao politika ary mety hanohana kandida. Izy tsy fahatombanana nanaraka izay ihany koa ny rafitra ifeny fikirakirana ny fifidianana raha tsy tafatsangana ity rafitra ity hoy ireo mpahalalana. Ankilan'izay, sehatra maro no maneho tsy fahaiza mitantana eto amintsika. Raha iverenana ohatra ny fepetrany ray sy ny fitondrana mikasika ny famerana ireo olona afaka manana canton de devise eto Madagasikara, tsy mitombina ny nambaran'ny fitondram-panjakana ho antony nandraisana ny fepetra. Raha ny voalazan'ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola hoentina hanamaro toerana ny sandam-bola malagasy no antony famerana io. Tsy lojika ary tsy mitombina izany. Isan'ny antony ny hoe anomevana ny famaroan'ireo manana canton de devise anokatra kaonty anivelana ny fanerena azy ireo amadika ny devise ho ariary. Ary vao maika tia maro toerana sandam-bola izany raha toka voasarika tsy hitazona ny devise eto an-toerana intsony ireo mampiasa sy manana izany. Ahina anomevana ny rara maloto sy ny kolokolo ihany koa ny tsy famelana malalaka ny fahafana manana canton de devise. Fanapa-kevitra izay maka endrika tamin'ny fepetra tamin'ny andron'ny filoha teo aloha diteratsiraka izay nampiatra ny sosialisma na ny famezana sy ny tsy fisian'ny fahalalana amin'ny sehatra maro. Nisongadina ihany koa ny rarafa amin'olona tany Ikongo. Nampaneny lakolosy manoloana ny ankila Bamahazo azy ireo ny sinady taorian'ny fanesorana ny sesy ireo lehibe-na distrika tamin'ny andraikitra nosahaniny. Ho an'ny sinady, tsy mitombina ny fepetra ny ray sy ny fitondram-panjakana mikasika ny fanesorana ary mendrika tsy fanomezana laka ireo administrateur civil. Ny administrateur civil nefa izay manana anjara toerana lehibe ary tena ilain'ny firenena noho izy ireo nianatra manokana momba ny fitantanan-draram-panjakana. Raisina ohatra amin'izany raha atao Ikongo, tsy nisy nandray fepetra ny tompona andraikitra ambony amin'ny fitandronan'ny filaminana. Manana isiny tsy maty manoto eto amin'ny firenena manoloana ny tranga misy amin'izao ny maro amin'ny malagasy. Matoan-datsoratry ny sampana fampalalam-baovao an'ny herinandro izay fa raraisitsika ny resaka fifidianana isan'ny loha hevitra ny songadina atao anatin'izay matoan-datsoratra izay dia fifidianana hiteraka korotana no hitranga eto amin'ny firenena amin'ny taona 2024 raha tsy misy ny fianono ireo mpiantsehatra voakasika sy ny fanatsarana ny fomba fiasa. Ifanaraka amin'ny lalàna hoy ny faneho-kevitra ireo mpanao politika tamin'ity androany ity etsy-ankilany miantso ny tadiavam-baolana dia nizao hisoroana ny mety isiny ny ady la politika ihany koa ny olom-pirenena. Anaty fahasahiranana ny tokantrano malagasy amin'izao fotoana araka ny fanadihadiana natao tamin'ireo olom-pirenena. Izy ireo izay manany ho fahasarotan'ny fiainana andavanandro oharina amin'ny ankehitriny raha hisy indray ny krizy aorian'ny fifidianana ho tanterahana eto amin'ny firenena amin'ny taona ho avy. Tena mbola miankina amin'izay fa raha tena zao no mitoa fa le tena mamay be mihitsy zao ny tanàna amin'izao. Zao fa tena mijaly mihitsy mitady ny anina hoanina. Tsy le zavatra mbola misafotofoto be le zavatra iainana eto amin'ny firenena. Tsy haiko aloha le resaka politika ohatrany tsy dia maharaka le politika fa le fiainana zao tena enjana le fiainana amin'izao fotoana izao. Raha pirenena amin'izao moa ity mikodina tsy hita mihitsy izay tena marina. Tena tsy hita mihitsy izany izay tena marina amin'ny raha pirenena amin'izao. Hatramin'ny androany, tsy mbola nisy ny fifanantonana eo amin'ny fanjakana sy ireo mpiantsehatra politika ary ireo firaisamonim-pirenena isan-tokony ahafahana manatsara ny tontolon'ny fifidianana ho tanterahana eto amin'ny firenena. Fifampidiniana izay ilaina raha tiana ny sy ny fifidianana madio sy mangarahara eto amin'ny firenena hoy ny mpandinika fiarahamonina. Situation politika eto moa zany ny mafana. Zany izao fandeha zao dia tsy lavitra ankoatantsika na fifidianana satria tsy dia mifampatoko loatra
mba tsy ilazana tsy mifampatoko mihitsy ny petsera politika amin'ny fifidianana fa samy misintona ny raharaha politika zay mampetipety azy ka manay azy zany amin'io fa io fifidianana tena mamposy revio dia fifidianana hiteraka korotana. Ho an'ny antoko HVM tsy azo itovirana ny fifampiresahana eo amin'ny mpiantsehatra rehetra raha tiana ny hanana voka-pifidianana eken'ny rehetra. Mifanindran-dalana amin'izay tokony samy anara-dalàna ny rehetra. Ary eo anatin'ny tombany isika mahita hoe misy zavatra tokony hatsaraina eo amin'ny fitantanana amin'ny fifidianana farafaratsiny. Ka raha fitantanana amin'ny fifidianana tsy han'ny fanjakana rehetra akory ny fifidianana fa ho antsika rehetra rehetra. Betsaka ny zavatra tokony homanina, hatsaraina, foanana ny sasany raha ilainy zany. Ka izy nanapa-kevitra amin'izany, izy nijery ny fanomanana an'izany, izay ny dedavana ny fampionana. Izay anarana atao azy eo, fa tsy han'ny fanjakana akory ny fifidianana. Fa natanteraka ny fifidianana ny fanjakana sy izay ratsana mangaika mikarakara an'izany. Fa ny hevitra lehibe ahafahantsika mamerina ny fahefana amin'ny vahoaka amin'ny lalan'ny fifidianana dia any rehetrarehetra. Izay ny takinay. Tombontsoan'ny rehetra tia tanindrazana ny sy ny fifidianana madio sy mangarahara ary eken'ny rehetra ho hiatrany ny faneho-kevitra ireo mpanao politika. Ilaina ny fifampianoana hisoroana ny krizy toy ny tamin'ny taona 2024 ny fanazavana trany izay naverezana asa manetsiny sy nampitotongana ny toe-karena malagasy. Ao anatin'izay tontolon'ny politika sy ny fiainam-pirenena izay hatrany dia manjaka ny fifankalana sy ny tsy fifampitokisana amin'ny endriny maro. Eto amin'ny firenena ka mahatonga ny zava-misy amin'izao fotoana hoy teo anivony FFKM tamin'ity androan'ity manoloan'izay miantso ny hery velona rehetra metraka ho zava-dehibe ny fitiava-tanindrazana sy ny fihavanana ho fampandrosoana ny firenena izy ireo. Izay no isan'ny songadina nandritra ny vavaka iraisampinoana no tarihany teo anivony FFKM teny Amparibe tamin'ity androan'ity. No antitra ny teriny FFKM tao anatin'ny toroteny nandritra ity fitaom-pivavahana androany ity ny fihavanana ho an'ireo mpisehatra politika mandritra ny firenena. Zava-dehibe izany ho fampandrosoana raha ny fanazavana. Antony fotoana androany vavaka ho an'ny firenena manoloana ireo olana indrindra ny tranga tsy fandriam-pahalemana ny fanesy. Raha mijery ny baiboly ny tenin'Andriamanitra isika dia hita misoratra mazava ao fa ny teny hoe tiava ny namanao dia voasoratra ao amin'ny boky Levitikos 7:20 misy référence io. Fa ilay soratra hoe mankalahy ny vavao dia tsy tafiditra tao anatin'ny tenin'Andriamanitra tamin'izany fotoan'izany. Ny tenin'Andriamanitra dia ny hoe tiava ny namanao, mazava be ny azy, tiava ny namanao, fitiavana no resaka hita. Ka ao anatin'izany fitiavana izany dia ilay fandraisantsika lay avy amin'Andriamanitra satria Andriamanitra no fitiavana. Raha ny androany nitodika manokana tamin'ireo mpisehatra politika ny fanentanana amin'ny fihavanana. Andraikitry ny fiangonana ny mivavaka ho an'ny firenena. Izay ilay nataontsika teo. Ny mihoatra izay tsy an'ny fiangonana fa ny mivavaka ho an'ny firenena izay no anjaran'ny fiangonana. Dia ny faniriana dia mba hatsiaro ambavaka daholo ny firenena isika rehetra ary izay ilay naveriko ny 4 teo dia fandiminy izy izao ny hoe mba hiadana sy ho finaritra ny ty Madagasikara ity. Ira-pirenentsika ny zany hiadana sy ho finaritra isika rehetra no andrasana. Hita nandritra ity fitaom-pivavahana ho an'ny firenena ity ireo antoko politika samihafa toy ny dimy sy ireo fikambanana samihafa. Tsy hita taratra teny an-toerana kosa ireo mpiaradia amin'ny fitondrana amin'izao fotoana. Raha tsy ahivina, ny voalohany volana septambra lasa teo ny FFKM no nanao fanambarana amin'ny fomba ofisialy. Nisy ny antso ho an'ireo hery-velona rehetra ifampidinika ary hijery fotony ireo olana sy vahaolana maharitra ho an'ny firenena.
Fandraisany ireo antoko politika nanatrika ny fotoam-pivavahana teny Amparibe tamin'ity androanty ny fanatontosana ny fokoanan-doha-pirenena izay hotariany eo anivony FFKM isan'ny vahaolana ampanjakana ny fividiana madio sy mangarahara ity fokoanan-doha-pirenena ity raha ny faneho-kevitra ireo mpanao politika ireo andao arahantsika ny fanampanazavana. Raha iresaka concertation sika dia nisy ny fangatahana, fiangaviana, fanasana ny FFKM avy amin'ny komity mpanomana ilay fikoanan-doha-pirenena ao amin'ny fanavaozana ny lalàna amin'ny fifidianana. Efa napetraka tamin'ny fomba ofisialy zany fangatahana izany. Ary verina efa mifanojo ny eritreritra matoa manomboka miresaka fikoanan-doha ny fiombonana fiangonana kristianina. Na izany na tsy zany amafisina etondro zany fangatahana efa napetraka teo anivon'izy ireo zany. Avalitsika eo ny mahakasika ny fiainam-pirenena sy ny toetra raha politika izay mahafampana ao amin'ny zao ankatoko ny fotoam-pividianan'izao. Fa ao anatin'ny pejy ny toe-karena kosa indray dia tsy manana politika mazava ny fitondram-panjakana. Hanatsarana ny fahefa-mividy ny vahoaka hoy ny faneho-kevitra ny pay toe-karena iray nanaovana fanadihadiana. Ho mafy noho izao ny fasahirana ny vahoaka malagasy vokatra izay noho tsy fanarahany fahefa-mividy io ny vidanga ny vidim-piainana amin'izao fotoan'izao na taloha zao tena raha mampiasa ray alina zany ianao tena mbola mahavita ny fiainana indray andro zany 50 000 ny amin'izao rehefa tena tsy mahavita tsony. Rehefa ilay miantsena zao ohatra hoe taloha 25 000 mahavita fa zao tsy mahavita zay tena be da be zao an-trano raha hoe be da be zay zao folo mianaka vary sy laoka fototra laoka miantsena laoky ohatra hoe mahavita hanana sy hena mihinana hena ohatr'izany. Fa zao tsy mahavita. Raha zao ny isanay eo an-trano zao mety hoe 75 000 100 000 vao mahavita anay. Tadiavana an'izany zao sarotsarotrako. Rehefa tsy malafo dia tsy mihinana miaritra izay hita eo. Raha resaka roala zany amin'izao dia tena tsy mahavita ninina tsony raha ny tena maro. Henjakenjana mihitsy zany fitadiavana le roala satria arakaraky ny fiakaran'le vidim-piainana koa zany mafy ny tadiavana le roala. Le vidin'entana zany miakatra moa le fahefa-le mpividy koa latsaka ambany dia miaina hatramin'le ohatra zany ny olona hoe mividy entana na hoe dépense ao an-trano 25 na 50 dia nahidin'ny olona 20 000 na 25 ohatr'izay. Tahaka izay ny faneho-kevitry ny olom-pirenena manoloana ny fidangan'ny vidim-piainana ankehitriny. Ny akabidy ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro nefa tsy mifanaraka amin'izay ny fidiram-bola isan-tokantrano izy ireo. Tranga izay vokatry ny tsy fanana fanjaikana viana sy politika ampiroboroboana ny sehatra ny famokarana no isan'ny antony hoy ny pay toe-karena. Eto amintsika zany zao ilay antsoina hoe environnement des affaires zany tsy dia hoe favorable zany hoe tsy dia zany hoe manentana amin'ny fampiasam-bola zany amin'ny famokarana fa kosa izy zany mifavoriser zany izy ny antsoina zany hoe investissement zany profitable à court terme zany hoe spéculation zany na hoe commerce zany ohatra no zany tsy ampy zany eto amintsika zany ny vokatra dia zay tsy fampia-vokatra zay koa zany dia mitarika koa zany zay karazana hoe zany hoe inflation io sehatry ny formel io zany dia tsy vitan'io zany zavatra hoe tsy manara-dalàna ohatra fa ao koa zany dia kely zany antsoina hoe productivité na voka-pamokarana hoe kely de kely zany ny vola miditra ao aminy anatin'ny zavatra no zany ny fampiakarana fahefa-mividy zany dia programme zany économique izy tsy à court terme zany zavatra io fa sur le moyen zany long terme no zany fanjakana zany tokony manana politika mazava hoentina ampiroboroboana ny fampananasa io zany atsotsika hoe création d'emploi ohatra any hoe tsika zany tokony manana zany tsika politika zany d'investissement zany hoentina zany anetanana na ampirosiana zany ny asa famokarana zavatra zany amin'izao tontolo ohatra mbola tsy misy zany izy. Araka izany miainga amin'ny fanjakana no ahafahana mandrindra sy mameno ny fiankaran'ny vidim-piainana io isorohana ny fanararotana samihafa tsy aivina araka ny tao amin'ny teti-bolam-panjakana sy mpantsiana 2024 valio-100 ny fiankaran'ny vidim-piainana mandritra ity taona ity arota fiakatra sy faingo 100 izany amin'ny desambra 2024. Tontolon'ny fampianarana no anohizantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Mitotongana ary mampanahy ny sehatry ny fanabeazana eto Madagasikara araka ny fanambarana navoaka ny teo anivony UNICEF. Vokatry ny tsy fanomeza amin'ny mpitondra lanja sy asina ny sehatry ny fampianarana. Ny fanaovana andrakandrana amin'ny rafitra ho ampianina no isan'ny mahatonga izany hoy ny faneho-kevitra ireo mpisehatra eo amin'ny fanabeazana onona saina.
mitotongana ny faripahaizany zaza malagasy araky ny fanambarana navoaka ny UNICEF na ny Fonds des Nations Unies pour l'enfance ny 12 septambra teo. Mampana raha nisehatra ny fanabeazana eto Madagasikara no jerena ho ity rantsana eo anivony firenena mikambana ity. Ny 5,900 ny zaza malagasy ihany no miditra any an-tsekoly. Amin'ireo, ny 5,900 ny mpianatra ihany no mahavita ny sekoly ambaratonga fototra, mahazo ny diplôma CEPE ary ny 3,900 ihany no tonga ny amin'ny lycée. Tsy matotra sy tsy mazava ny politika mpanjakana ho an'ny sehatry ny fanabeazana eto amintsika antony mahatonga ny fitotonganana hoy ny mpampiofana ho mpampianatra. Izany UNICEF zany olona mpanao fanadiadiana amin'ny sehatra international tsy resaka subjectif ny azy fa misy données azo anteherana matoa izy milaza zany dia fiable les données pertinentes le izy arakaraky ny ministère zay mitondra eo be lehibe loatra ny fiovan'ny approche pédagogique zany tsy de mazava loatra itsony ny politique de l'État en termes d'éducation fa arakaraky ny mpitondra eo dia miova ny approche miova manao ino zany cercle vicieux raha niainga tamin'ny pédagogie par objectif, approche par les compétences, approche par les situations dia miverina indray pédagogie par objectif. Anka tsy mazava tsony ny lalaka le ho an'ireo mpampianatra indrindrandrindra satria tsy nahazo fiofanana mialoha ny robonan-tsetra amin'ny fanabeazana izy eny fanamandritra ny eo am-perinasa izy dia vitsy mba tsy te ilazana fotsiny hoe tsy misy mihitsy an'ilay fiofanana am-perinasa dia zay ohatra ny midina dia midina ny letan'ny fanabeazana. Ny 700 n'ireo ankizy miditra any an-tsekoly ihany no mahafihy ireo lalàna fototra ilaina amin'ny kajy raha ny 3,900 no mahay mamaky teny ho an'ireo ankizy 7 hatramin'ny 4,12 taona araky ny fanadihadiana nataon'ny UNICEF hatrany. Ny fialan'ny ankizy any an-tsekoly izay vokatry ny tsy fananany mpitondra politika mijery lavitra ho hiatrany ny faneho-kevitra ireo mpisehatra amin'ny fanabeazana. Ny antony mahatonga ny tombandao scolaire miakatra dia miakatra eto Madagasikara dia io moa miankina amin'ny toe-javatra maro hoe voalohany amin'izany ny fahasahiranana aloha voalohany indrindra tsy ahafahana mahatonga ny ankizy mitsoaka andaharana amin'izany fotoana izany. Faharoa ny fiakaran'ny fitaovam-pianarana iny dia anisany anankiray mampihena ny faharisin'ny ray aman-dreny mandefa ny ankizy mianatra. Fahatelo dia hoe misy ny sekoly zany tonga amin'ny teny hoe tany lavitra andriana tsy ampy fitaovana zara raha misy tany tsy zarizary dia mazava ho azy miaraka amin'izay fa kamo zany le ray aman-dreny mandefa an'le zanany mandeha mianatra amin'izao fotoana izao ny resaka fandriam-pahalemana noho tsy fandriam-pahalemana zany dia matahatra le ray aman-dreny mandefa ny zanany raha ohatra ka lavidavitry ny sekoly misy n'le tanàna ipetrahany. Politique de carrière après formation tsy mazava tsy be lehibe ny diplômé gasy tsy mahita lalaka letsony ekena fa hoe efa nilozan'ny toetrandro rehefa diplômé dia mpiasa-panjakana fa am'izao fa tsy zany tsony nefa eny fa na dia any misehatra tsy miankana any misehatra ny hoe miasa tena dia zay mitatone le ankizy mba tsy ilazako hoe tena miravoravo tanana izy tsy hitan'izay atao dia anka malaina le ray aman-dreny hoe ampianarina ianareo ry zanako dia ho aiza rehefa avy eo. Ny alohany dian'ny délégation malagasy izay notarina filohan'ny République à New York anatrika ny sommet sur la transformation de l'éducation no namoahany UNICEF ity fanambarana maneho ny fitotongana ny fanabeazana eto Madagasikara ity anairana ny tompona andraikitra anome lanja sy asa ny fanabeazam-pirenena. Fa iverenantsika ny resaka fitantanandra raha-mpanjakana sy ny fiainam-pirenena ao anatiny ity fanadiadiana manaraka ity. Mila mandray ny andraikiny bebe kokoa amin'ny fitantanana ny raha-pirenena sy ny fanasoavana ny mpiarabelona ny fiangonana manomboka izao. Isan'ny sehatra tokony hitondran'izy ireo ny dian-tanany aingana ny fandrafetana ny programa mpanabeazana araka ny faneho-kevitra ireo mpitandrina iray nanaovana fanadiadiana. Na izany na zany misy ny arofanina mametra ny fahafahan'ny fiangonana miditra antsehatra ho fitandronany laïcité de l'État. Tsy afaka ny tazapotsiny manoloana ny fitantanana ny raharaham-pirenena sy ny sosialim-bahoaka amin'izao fotoana intsony ny fiangonana. Mila mitondra anjara biriky mivaingana anatin'izany izy ireo raha tsy ilaza fa tsy ny amin'ny sehatra ny fanabeazana raha ny faneho-kevitry ny mpitandrina iray. Eo indrindra ny fiangonana zany raha raisiko ohatra hoe resaka éducation tena didina fiangonana no mametraka
ataoko hoe programmana éducation miainga amin'ny fiangonana ary andresy lahatra mba anatoerana amin'ny fitondram-panjakana zany atreto ane ny programmana éducation ny fanjakany mpanabe ary manam-pahaizana manokana momba ny éducation fa tsy hoe teolojiana fotsiny miteny an'izany a fa fantatro fa mbola tsy maleo teny Madagasikara fa mbola programme imposé ny any ivelany io iainantsika io dia izay le hoe sadasada manatsoratra ny zanaka malagasy raha iteny aminareo fotsiny ahako hoe antonio nge ny mpianatra sekolelahady sy ny mpianatra katesizy rehetrarehetra hay ny zanaky ny fiangonana malagasy kokoa ny tantaran'ny Israely no ny tantaran'ny Madagasikara eritrereto tsara zany dia izay le izy hoe tena manana zavatra hoentina tompoko ny fiangonana. Ny fiangonana zany tsy tokony hiara ny fitantanana ataon'izay mitondra eo fa izay fiangonana koa dia ametraka hoe zao amin'izay arany tena izy raha izay napetraka reo tsy naomby dia tia kosa mba misy na izany na tsy zany misy ny arofanina mametra ny fahafahan'ny fiangonana miditra an-tsehatra ho fitondrana ny laïcité de l'État na ny fisarany ny raharaham-panjakana sy ny raharaham-piangonana tsy maintsy araka izay omeny ny fahefana araka ny lalàna velona ihany araka izany ny fidiran'izy ireo an-tsehatra. Ao anatina zone sensible be tsika ao anatin'le resaka laïcité de l'État zao zavatra tsotra be ny fiangonana marafitra institution azy anankiray izay fa ny fiangonana marafitra azy koa dia manana zanaka izy izay hoe citoyen na hoe olona ao anatin'ny firenena anankiray azo atao tsara zany ny engagement ny fiangonana amin'ny maha citoyen no idirany an-tsehatra fa tsy amin'ny maha institution azy fa eo ihany koa nefa ny fiangonana marafitra azy dia mpaminany izy manana teny holazaina izy raha aka fotsiny hoe ohatra raha FFKM zao efa raha mandray fitenenana ny FFKM ohatra manoloana ny trangan-javatra atao firenena efa misy antony be zao zay fa tsy izy tsy hitsabaka hoe ataonareo an'izao fa maneho hevitra izy dia tahaka izany koa ny amin'ny fiangonana katolika izay isan'ny manana bloky matanjaka be rehefa ny fikambanany évêque no mandray fitenenana dia mieritrereta tsara zay ny mpitondra fanjakana anatin'ilay izy fa tsy zany rehetrarehetra zany akory dia tsabaka anao dicta hoe tsy maintsy ataonareo an'izao zay le laïcité de l'État hoe izay rehetra izay no lalan-tsaina izay tsy maintsy hitondran'ny fandraisana anjaran'ny fiangonana amin'ny fanabeazana sy ny fiainam-pirenena raha ho an'ny FDMA na ny fiangonana malagasy Tranozoro Atrano Biriky izay efa manomakomana ny fahatelo amin'ny 100 taonany ny taona ho avy izao. Nivoaka avy amin'ny LMS na ny London Missionary Society izay manana mpino 2 alina ankehitriny. Ny fiangonana izay isan'ny tranainy amin'ny fivoizana ny kolontsaina maha-malagasy sy ny fitiavan-tanindrazana teo amin'ny tantaran'ny kristianatra izay. Saika ahitana taritra izany avokoa ny vakoka toy ny milina fanaovana printy voalohany teto Madagasikara. Teo ihany koa ireo mahery fony ny firenena ny fandimby ny tantana ny fiangonana toy ny Pasteur Jonary sy Jacques Rahamefy. Namorona ny iram-pitiavan-tanindrazana mitondra ny lohateny hoe Madagasikara tanindrazanay izay nalaza tamin'ny tolom-bahoaka ny taona 1770. Dia izay ihany koa no entintsika amin'ny sendra vetivety anaty doka fohy ny mahakasika ny fifanolana eo amin'ny sendika ny administratera sivily sy ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina eo ihany koa no mahakasika ny feo an'ireny tenora na feo fahatelo ireny ampahany amin'ny vaovao misongadina sy fanadihadiana mbola hoentina amintsika rehefa avy eo. Maizina be izany Marco Boum. Mangina be izany Marco Boum. Resaka ataoko aminao monsieur le commissaire. Labaty Resaka inona moa zay? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy ba ina. Zany hoe Boum. Vaovao balika boum. Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro misy jiro entanana efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday manomboka amin'ny 900 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Balika mamiratra no aviko. Sarobidy ny ala, arena ny ala, ilaina ny ala. Antoka ao fampandrosoana lovanjafy. Ny fampitomboana sy ny fiarovana amin'ny velaran'ala. Adidiko, adidinao, adiditsika.
PEF, Parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Après le bac, optez pour l'option 2+1, 2 ans à Madagascar et 1 an en France pour obtenir votre bachelor. Vous avez la licence? Optez pour l'option 1+1, 1 an à Madagascar et 1 an en France pour décrocher votre master. Plusieurs filières et spécialités dans 2 prestigieuses écoles en France. Le groupe EMA et l'Omnes Éducation. Parcours études en France. Cap 3000 Indjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Financez vos études avec le crédit PAC étudiant de la PMI Madagascar. Isan-taona, maro ny manapaka ny ala. Maro ihany koa ny manao teviala. Nefa, misy ny roa fiasa RET Plus ahafahana mandray onitra karbona rehefa misoroka ny faharipana sy ny faharavan'ny ala, na ihany koa mampitombo ny velaran'ala. Hoentina mampandroso any Madagasikara. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana noho ny otrikaina entin'ny soja. Ina, ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, misy hatramin'ny 3 sy 4 arivo. En septembre chez Batimax, découvrez des milliers de carreaux qui piquent les cœurs. Moins 15% sur tous les modèles. Effet parquet, marbré, effet pierre, brillant ou mat de toutes dimensions. Laissez-vous séduire. Batimax, la qualité au meilleur prix. L'orage, le soleil, la nature, les fleurs. Chaque jour, la couleur de ce qui nous entoure embellit notre journée. Pour rendre la vôtre encore plus spéciale, choisissez Iris, peinture d'exception. Particulier ou professionnel, faites confiance à Iris. Pour tous vos travaux d'intérieur et extérieur, optez pour une gamme de produits de qualité. Iris, peinture d'exception. Ndao ampitombotsika ny faritra Rakotrala, analefahana ny fiovantoetrandro eto Madagasikara. La farine ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amin'ny nahandro rehetra. Vokatra vita malagasy ary hitanao eny amin'ny mpanjara rehetra. Tsy hoe ny lafarina sy le pain amin'ny lanjany 1 kilao. Les minoteries de l'océan Indien. Vita malagasy. Tapania faharoa amin'ny fampalalam-baovao mamena ny araba tomboky lasia tomboky vavy mbola tafaraka aminay amin'ity alina ity. Isantarantsika izany dia manambany ny ampiasam-panjakana indrindra ireo administratera sivily ny fareo-kevitra ministry ny serasera atao amin'ny onjam-peo-panjakana hoy ny foloany syndicat des administrateurs civils. Raha ny anambarany hatrany ministry ny serasera no isan'ny tompon'antoka amin'ny fanesoran'ireo mpiasam-panjakana amin'izao fotoan'izao.
Tsy manaja ny administrateur civil ny faneho-kevitry ny ministra tao amin'ny radiom-panjakana ho ny filohan'ny sinady na ny syndicat des administrateurs civils. Tsy tokony idiran'ny ministry ny serasera ny faneho-kevitry ireo administrateur civil manoloana ny fanamelohan'izy ireo ny fanesorana ny lehibe ny distrika ny Kongo ho iatrany ny filohan'ny sinady. Tao amin'ny radio tao madame ministre fa misy théorie nampianarin'ny professeur Jean-Éric Rakotorsoanao. Théorie de responsabilité moa hanao teo politika. Raha misy zavatra mitranga anatin'ny toerana anankiray na anatin'ny poste tazomanao de tonga de manao démission no tokony hataon'le olona concerné. Firy ny casserole-nao teo Madagasikara, madame ministre, manino anao sy niala. Afa baraka ny gouvernement malagasy nameno anao ny Facebook sy ny gazety sy ny sisa sy ny sisa. Soteneniko inona le nataonao sy nataonareo. Enao mihitsy ny tokony ho nametra-pialana. Zao vao mazava zany izy io. Hay enao zany tompon'antoka amin'ny fanesorana mpiasam-panjakana eto Madagasikara. Manginy fotsiny didijado nataonao amin'ny ministère misy anao. Mitaraina aty aminay nge le olona fa tsy de diranay loatra le izy. Milaza ho manana fahefana anala ny mpiasam-panjakana tiany esorina ny ministry ny serasera raha nambara ny filohan'ny sinady hatrany. Ho azy mitsabaka ny andraikitry ny hafa ny ministry ny serasera. Kaiky mahatonga le korotanao bongolava io de nokabary nataonao ato amiko ato ny bande sonore. Fa tsy azo kitikitiana ny meranao sy ny olona zapetrakanao. Ianao ministre ny serasera zay. Ianao zany mampirisika ny mera reo hikomy sy anao raha sy manjary ao bongolava ao. Mety ve zany? Rianjely mpiambiny ny gouvernement. Zay ny alako tsiny tam boka ambolohany teo, mialatsiny président. Mialatsiny monsieur le premier ministre sy nareo membre gouvernement. Mialatsiny monsieur le ministre de l'intérieur et de la décentralisation fa nareo lehibeko de hajaiko fa misy lehibe sasany rehefa tsy manaja olona de tsy hajain'olona. Eo anatrehan'ny fihetsika ataon'ny ministry ny serasera amin'ireo administrateur civil, miantso ny filoham-pirenena sy ny premier ministre andray fepetra amin'ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta manao fanaparam-pahefana ny syndicat des administrateurs civils de Madagascar. Manomboka mivoaka zany ny mpamoaka isantsokajany tsy idirantsika lala zay fa ndao hiazo vetivety any mananjary ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Tsy manaiky ny fisiny bus vaovao ny vatovavy hiasa ao an-tampon-tanànany Mananjary ireo mpitondra tuk-tuk sy posy any an-toerana ka nanao hetsika fanairina tamin'ity androany ity mafy ny hetsika ho izy ireo raha tsy misy ny fifanantonana ijerena vahaolana mahakasika izay mirana Clara. Tsy mankasitraka ny fisian'ny bus vatovavy izay tatitra olona ao an-drenivohitry Mananjary ireo mpitondra tuk-tuk sy cyclopus. Tsy ny fivoarana no tsy tian'izy ireo raha ny fanazavana fa ny fahasimban'ny asa fivelomany. Anaitsika dia agnisany zany mamerina tokantrano amin'ny 500 tokantrano any. Raha toa ka misy bisiditra eto dia azahoay zany situation misy anay amin'izay nivelomanay sy andeny karama mety rodina any amin'ny bus aby mozy marina nefa na dia raika zany bus misy eto amin'izao voalohany zao dia mety hitombo any amin'ny 50 any nefa raha ny bus io raha ohatra ka akasitrana io fomba mangataka zany ay mpitondra tsikitsiky sy mpitondra posy rehetrarehetra mpiara-miasa eto mba agnafagnana an'io bus io fa tsy agnaika an'io dia velively ay fa manimba amin'ny famoloman-tegnanay maratsy ny asanay. Eto Mananjary hitako ny zonay mampitondra posy anay zany satria ohatrany sinjady zany zany hoe efa madinika ve zay dia mbola hitotena koa raha ohatra hoe ampiasa bus eto anareo zany dia hoanany karaha madinika misy asa maventy Mananjary eto sy izay tanora Mananjary mena anazy fa le olom-badika any mety misy velomanay sy gloposy reny izay zany mahatonga anay mitaky siasina bus eto fa vavelay koa zany posy mba hivelomanay. Raha ny loharanom-baovao tsy mbola nahazo alalana avy amin'ny tompona andraikitra hatreto ny ahafahan'ny bus vatovavy miasa ao Mananjary. Avy any Mananjary dia ikisaka vetivety any Antsirabe isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Isitraka fiara lehibe mpamono afo tsy ho ela ny tanàna Antsirabe tafiditra anatin'ny fiara-miasa sy fiara-miasa ny fiadidiana ny tanàna sy ny comité social et culturel tao Lyon nahazona izany. Afaka ray volana eo no isitraka izany avy hatrany ny vahoaka Antsirabe izay efa tsy nanana fiara mpamono afo tao anatin'ny fotoana maro. Kolo Antsirabe.
Anisan'ny olana lehibe sedrany tanàna Antsirabe nandritra fotoana maro ary mandraka ankehitriny ny tsy fananana fiarabe mpamono afo. Araka izany dia nanao ezaka ny avy eo anivo ny fiadidinan'ny tanàna Antsirabe tamin'ny alalan'ny ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy ka nitady vahaolana tany ivelany mba hahafahan'ny vahoaka Antsirabe misitraka fiara famonoana afo rehefa tojo aitrano. Niverina avy any ny ben'ny tanàna ka nitondra vokatra ho an'ny tanàna Antsirabe. Anisan'izany ny fiara lehibe iray famonoana afo miampy fiara mpamonjy vony iray na ambulance ary fiara tsy mataho-dalana iray. Misy ny fotoana hitenenana ary misy ihany koa ny fotoana anginana sy iasana hoy ny ben'ny tanàna. Sarotra ny fifandresen-dahatra teo amin'ireo mpiara-miombonantoka amin'ny fahazahoana ireto fitaovana ireto. Tsy tena hoe ny raisi-potsiny zany izy ireo. Ny antony dia satria nanana mpifaninana antsika. Ny firenena anankiray Paraguay moa zany no mifaninana amintsika tao anatiny. Ny anjareo ny demande no tonga aloha mafimafy ny fiatrehana zany. Fa kosa isika indray dia afaka nampiseho hoe ny anay ny kazerina efa vita ary efa ho 10 taona ny tanànanay tsy nanana an'io service io. Le izy tsy hoe tsy ahazo mihitsy tsika fa saika nandeha nampiandrasana. Efa manana zany izy fa fanatevenana fa isika kosa tena mbola tsy manana ka rehefa natao ny fifandresen-dahatra rehetra dia io araky ny hitantsika hoe ny eken'ny rehetra fa rariny kosa raha toka le Antsirabe no mahazo an'ireto aloha dia miandry kely ny Paraguay miaraka amin'ilay fanondroany satria dia tsara tenenina amintsika eto fa efa eo am-panomanana amin'izao fotoana izao indray no azontsika amin'ny taona manaraka. Raha ny fantatra dia volan'ny commune Mahadodio no nananganana ity kazerina ho an'ny pompier eto amin'ny voirie Antsirabe ity izay mazaka fiara lehibe mpamono afo miisa 9 ary toerana atoriana ireo mandraikitra izany. Hatreto dia mbola nivelana ireo fitaovana vao azon'ny commune ireo ary maimaimpoana ny fitaterana azy ireo miainga avy any amin'ny Seranatsambo Lyon mandra-pahatonga aty Madagasikara raha ny nambarany ben'ny tanàna trany. Ny taratasy mahakasika ny fadiseranana sisa no ovitaina ho izy dia afaka hisitraka izany fiara famonoana afo izany ny vahoaka Antsirabe. Ny fitaterana izy io ihany koa anaty convention dia mbola any commune ary any ho any amin'ny 20 000 € any. Raha ny fitaterana io zany hoe 400 millions FMG any ho any zany. Fa teo moa tsika mba nikaroka ihany koa dia hatreo amin'ny 7 isan-jato zany dia misy société de transport ihany koa amin'izao fotoana izao hitondra tsy andoavantsika na ny ariary ary hitaterana an'ireo avy any hatreo a Lyon mihitsy mandra-pahatonga ho Tamatavy. Ny ambany zany sisa dia le fangatahantsika n'ilay antsoina franchise douanière sy ny sisa le eto amintsika dia zany hoe eo amin'ny 2 volana sy tapany eo zany tokony efa eto. Araka izany dia andalana ary tsy ho ela dia hisitraka fiara lehibe mpamono afo ny tanàna Antsirabe izay tsy nisy nandritra ny fotoana maro. Fiara iray zany moa ve avita inona fa zara raha aloha no misy no tsy misy ao anatin'izay fa pejy ny fahasalamana kosa indray dia miverina mirongatra amin'izao fotoana ny areti-kibo zaza sy ankizy ny ampahany betsaka amin'ireo tratran'izany araka ny nambarany teo anivo ny ministera ny fahasalamana ny fiainany fahazotoana manasa tanana matetika no antony fitombony tranga raha ny fanazavana mianta randrianaivo. Zazalatsaky ny 5 taona ny ampahambetsaka amin'ireo manantona toeram-pitsaboana noho ny areti-kibo amin'izao fotoan'izao. Tato anatin'ny herinandro maro, ny tombo ireo tratran'ny aretina na eto an-drenivohitra na any amin'ny toerana lavitra an-drenivohitra. Fa betsaka ny aretina azo soroana vaksiny fa ilay aretina azo avy amin'ny fisoroana ny tanana maloto zany hoe resaka loto izy ity aloha raha tonga dia tsorony dokotera mahitsy be ny resaka dia resaka TAI tay reny resaka manomboka hita indray zao amin'izao fotoana izao fa miparitaka ity zavatra maloto mety ho tonga any am-bava ity dia gaga angambonareo fa raha manontany sika hoe iza tamintsika ny efa narary kibo ka le ny oatra amin'ny tady ho tapaka mihitsy ny tsinay amin'ilay marary ary rehefa mandeha mangery oatra ny somary misy raha mivoaka sa tsy tia hiteny hoe iza amintsika dia aza miteny mafy nareo fa reny olony reny ny natay tompoko ny lazana azy ny nanatay tsina ny dikan'izany raha mbola misy olona manaparitaka tsy mangery any amin'ny kabone fa mangery akalamanjana dia mifanapoziny etontsika menakavy dia mbola ho any amin'ny tobo-pahasalamana ihany ny olona noho ny areti-kibo. Tsikatra taorian'ny fahavitsina sy fiainany tany ireo tratran'ny Covid-19 ny fitombony marary ny areti-kibo io. Tamin'ny valanaretina coronavirus na zatra nanasa tanana tamin'ny rano savony sika nidina be dia be mihitsy ny areti-kibo tamin'ireny. Amin'izao fotoana izao manomboka miakatra tompoko. Ny dikan'izany
najanontsika ilay fahazarana tsara manasa tanana amin'ny ranosavony izay tsy tokony ho ajanona. Araka ny antotanisa farany navoaka ny ESI na ny Economic Self-Sanitation Initiative, mahery ny iray alina ny malagasy maty noho ny aretin-kibo eto amintsika, ka zazalatsaka ny 5 taona ny 790 amin'ireo noho ny fahaloton-drano sy ny tsy fahadiovana amin'ny ankapobeny no mitarika ny fahafatesana io. Fa fanadihadiana hafa kely no entina aminao amin'ity andray mitoraka ity, mivelatra tsikelikely amin'izao fotoana ny asehatra ny zavakanto toy ny fihirana eto Madagasikara. Isan'ireo mpisehatra misy songadina amin'izany Fabio, tovolahy malagasy miangala ny feo fahatelo na ny tenor tao anatin'ny 5 taona. Mahakasika ny fihirana ny feo fahatelo izay indray no andeha arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Roa amby 20 taona ankehitriny rakotondrazana ny Christian Fabio, fantatry ny maro amin'ny fiantsoana hoe Fabio, ny tenan'izay misehatra eo amin'ny lafin'ny mozika klasika amin'ny alalan'ny chant lyrique eto Madagasikara. Nanomboka ny taona 724 no nianatra ny fomba fihirana i Fabio. Misy karazany 9 ny feo izay mizara sokajy 2 an'ilay lahy sy ny vehivavy. Ohatrany hoe ny feo voalohany soprano, izy no avo indrindra amin'ny feo. Dia eo ambaniny eo misy ny mezzo soprano, izay feo am-behivavy eo io raha atao tsotsotra. Dia ny feo am-behivavy ngezangeza kokoa ny feo faharoa na ny alto. Eo amin'ilay lahy koa misy anankitelo ohatr'izay ihany. Misy ny ténor ny feo avo indrindra, dia misy ny baryton eo ampovoany, dia misy ny basse izay any ambany indrindra. Misy karazana be dia be ny ténor, misy avoavo kokoa ny sasany, dia misy eo ampovoany, misy somary ambany kokoa. Fa ny ananky somary ambany mazevatra, dia nefa koa ngeza. Tsy anatin'ny tarika ary mihira irery na solista ankehitriny Fabio. Isan'ireo mampiavaka azy ny fahaizany manokana miangaly ny feo tenor anatin'ireo feo samihafa toy ny opéra sy ny teatra. Antony ny anaran'ny feo fahatelo ny ampitombony traikefa eo amin'ny sehatra ny mozika sy ny fihirana. Mikatitsy kelikely an'ilay izy satria hitako hoe mampitombo fahalalana sy zavatra be dia be mihitsy. De plus koa hoe lasa nafinaritra be anah le mihira amin'ny teny maro samihafa, mianatra kolotsaina vaovao. Raha anaty solo ianao techniquement, zavatra hafa no zavatra ilainao satria ohatrany hoe mila feo ngeza kokoa anao ahafahanao mampita le teny tianao ambana zany amin'ny alalan'ny hira. Fa ao anaty cœur ianao plutôt mila dosenao ny feonao satria miaraka amin'ny be sy maro, dia ny fitambarana iny no manome an'ilay feo ilain'ilay mpitarika. Izany ireo mampandroso ny firenena iray ny fisian'ny fianarana zavakanto toy ny hira izay mampivelatra ny maha olona raha nambaran'ny tompon'andraikitra. Mihira anehoanao ny ao anatinao, mety teritra, mety faly, mety fiderana, mety fiefonana, tsy takan'izany. Ao Madagasikara misy hoe sekolina mozika dia fiany mianatra mandrafitra ny maha olona fenao anazy sy ny ao anatin'ny fony. Tanjona ho an'ny Fabio ankehitriny ny ampitombo traikefa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny fampiasana ny feo fahatelo. Nofinofiko izao mba hanohy ny fianarana any ivelany, mianatra bebe kokoa momba ny feo satria anisan'ny faniriko mba teo lasa soliste ténor mihitsy. Fa mihenon'ireo olona izay misafidy hanaingo fiara etsy Anosy noho ny firoborobon'ny tolotra samihafa ho an'ny mpikarakara mariazy amin'izao fotoana izao. Ankila mitsedra olana ihany koa ireo mpanaingo fiara noho ny fahavitsiny ny voninkazo nandritra ny vanim-potoana ny ririnina raha ny fanazavana. Manomboka amin'ny 3 alina ariary hatramin'ny 7 alina ariary ny fanaingona fiara mariazy etsy Anosy.
Hatreto ny tsy fisiany voninkazo natoraly izay maro mpisafidy amin'izao fotoana no olana sedrain'ireo mpanaingo fiara nandritra ny vampitoanany ririna lasa teo. Tsy mbola nisy ny fampiakaram-bidy ho an'ireo tolotra manoloana izany olana izany raha ny fanazavana. Hitako tena olana zany aloha zao dia tsy manam-bola ny olona ny azo ilasana azy. Dia efa tena mihena mihitsy fa efa mividin'ny olona indrindra fa voninkazo. Matetika aloha zany desambra ihany vao ohatrany hoe be mpanao mariazy ny olona fa zao zany toy ny olona manam-pahoriana sisa ny vidy voninkazo tsirairay. Indraindray raha tena tsisy mihitsy. Indraindray misy hoe anankiroa taobila décoré na ohatr'izany. Ankohonana maro no mivelona amin'ny fanaingona voninkazo raha ny etsy anosy manokana. Amin'izao fotoana, isany miroborobo ireo asa manodidina ny fikarakarana ny mariazy. Isany amin'izany ireo tolotra fihenam-bidy ho an'ny mpanambady izay manaingo avy hatrany ny fiara ka mampiena ireo mpanjifa eny anosy. Matetika zany efa raisin'le tompona espace mitambatra le décoration na tomobila sy le fiara dia na koa any amin'le tompona tomobila ho faina. Dia izay mahatonga an'le izy hoe tsy dia misy manao firy aty intsony le olona. Taloha raha sabotsy misy 5, 4 zao ray roa. Na eo aza nefa izany olana izany, ny 3 volana farany taona no betsaka ny mpanaingo fiara, no io fotoana io mahabetsaka ny mpanambady. Dia izay ihany koa no entintsika miampita ao anatiny maresaka iraisam-pirenena amin'ity ala ity. Miamafy ny krizy ao Haïti amin'izao fotoana izao nidina an-dalambe ireo mponina ary nisy ireo nanafika ny trano fitahirizan-tsakafo ny firenena mikambany. Fa nehoana ny tsy fahafaliana izy ireo anatrehan'ny fiakarany viditsolika any an-toerana no antony hetsika raha ny fanazavana. Notafian'ireo mpanao fihetsiketsehana tao Gonaïve Haïti ny trano fitehirizan-tsakafo na entrepôt ny programme alimentaire mondial na ny PAM eo anivon'ny firenena mikambana. Raha ny voalaza, 400 taona ireo sakafo notehirizina tao anatin'ity entrepôt ity. Manameloka ity fihetsika ity teo anivon'ny PAM ary nanamafy fa sakafo tokony hanampiana mpianatra manetsiny hatramin'ny farany taona izao nalain'ireo mpanao fihetsiketsehana izao. Ankoatra io tranga fanafiana nataon'ireo mpanao fihetsiketsehana tao amin'ny trano fitehirizan-tsakafo ny PAM io, maro ireo trangana fangalarana hita tao Gonaïve sy Saint-Marc tamin'io andro io. Ny farany eto ihany koa ny fotoanantsika ho an'ny androany naiza misy anao ampifaliana trano tombo-kilasy tongovavy no hitondrako ny teny fisaorana ho anao nanaraka ny fampahalalam-bavao hatramin'ny farany sy mirary farany herinandro mahafinaritra indray ary tombo-kilasy tongovavy veloma tomboka. Brillant ou mat de toutes dimensions. Laissez-vous séduire. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. La farine ara-pahasalaman, tsara kalitao, azo ampiasaina amina andro rehetra. Na raha ianao teo niaraka tamin'ny LMOI ny vaovao. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. PEF, nanolotra ho anao teo ny fampalalam-bavao. PEF, parcours études en France. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, misatra amin'ny telo arivo. Vous a présenté Nivavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.